Voninahitra anie ho Anao irery ihany Andriamanitra izay mbola manome tombon'andro hatrany hatrany fofon'aina fahatanjahana hery mankasitraka Anao izay amin'ny fiainana izay omenao anay. Tahio indray izao fivoriana hariva izao mba azahoanay tombony be dia be eo amin'ity fanompoana Anao ity Andriamanitra ô. Mamelà ny helokay mamindrà fo aminay. Aoka ny ran'i Jesosy hanadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Aoka ny ran'i Jesosy hanadio ny fo amam-panahy mba hifantohana tsara ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô Mesaha eto Ianao. Avia Fanahy Masina ô tahio izay rehetra atao eto mba ho voninahitr'Andriamanitra sy mba ho hitondra famonjena. Tenin'Andriamanitra milaza manao hoe, Raha misy roa na telo mivory amin'ny anarako dia eo afovoany aho. Aoka ho tsapanay ary fa eto Ianao amin'izao hariva izao ka tahio ny hira fiderana, tahio ny vavaka, tahio ny tenin'Andriamanitra, tahio ny fanatitra ary ny tsirairay avy samy omeo anjara tsara amin'ny alalan'ny fanatrehanao. Devoly fahavalo, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy hafahafa rehetra, mpanelingelina, mpanembatsembana, didiana roahana, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy Masina ô, manjakà indray ary amin'izao hariva mahafinaritra izao. Manantena aho mino fa Ianao hameno hery ny mpanomponao, izay hanao ny asanao indray amin'ity androany ity. Fenoy ny Fanahy Masina indray ny mpanomponao, hanao ny asanao ary ny tsirairay avy samy omeo anjara tsara. Misaotra betsaka Jesosy ô, matoky aho fa hiasa Ianao. Haleloia. Mino aho Tompo ô fa tsisy zava-tsarotra izay tsy hainao atao. Na dia izay maty tany am-pasana aza mbola hainao natsangana. Tsisy hery na fahefana mahasakana anao. Amin'ny anaran'i Jesosy, afaka aho. Mbola ataontsika izany isan'andininy izany amin'ny fo manontolo amin'ny finoana Andriamanitra manatrika eto. Ary Andriamanitra miasa ny hanao zava-dehibe eto indray amin'izao hariva izao. Haleloia, haleloia. Mino aho Tompo ô fa tsisy zava-tsarotra izay tsy. Mino aho Tompo fa tsisy zava-tsarotra tsy hainao atao na dia izay maty tao am-pasana azy hainao natsangana tsy misy hery na fahefana mahasakana anao Amen Samia mahazo toerana Samia mahazo toerana Jesosy olo Mino aho Tompo ô Verintsika indray ilay hoe mino aho Tompo ô Mino aho Tompo fa tsisy zava-tsarotra tsy hainao atao Na dia izay maty tao am-pasana azy hainao Natsangana tsy misy hery na fahefana mahasakana anao Amin'ny anaran'i Jesosy olona amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy olona afaka. Aleloia! Ny anaran'i Jesosy olona afaka aho. Aleloia! Sasa-poana ny potoana. Hamilivily ny fitiavako azy. 386, Na dia hotambazana harena koa, na taomina amin-kevitra sy vola be, dia amiko tsy misy soa amin'ny zavatra ho lo. 386, Sasa-poana ny potoana, hamilivily ny fitiavako azy. Ataontsika amim-pitiavan-tanana. vola be dia amiko tsy misy soa amin'ny zavatra o Jesosy ihany no ataoko rehareha sasa-poana ipitana amin'ny ny fitiavako azy. Mbola tsy nanisy ratsy ahy izy hatramin'izay nahafantarako azy ka mahamenatra izahay hisintaka minitra ka dia tsy vadim-panekena sasa-poana ipitana amin'ny ny fitiavako azy. Mbola tsy nanisy ratsy ahy izy hatramin'izay nahafantarako azy ka mahamenatra izahay hisintaka minitra ka dia tsy vadim-panekena sasa-poana ipitana amin'ny ny fitiavako azy. Alléluia! Alléluia! Mandresy ao amin'i Jesosy. Mandresy ao amin'i Jesosy aho satria nitady sy nividy sy nitia ahy Izy. Nanavotra ahy tamin'ny rano soa Izy dia mendrika mba ho tiavina kosa. Aleloia! 687, 687 atao amim-pitiavan-tanana. Mandresy ao amin'i Jesosy aho. Mandeha ny tantarany Mpamonjy izay tonga mba hanolotra ny. Mitsangana ry tanora a! Dia mba tokony hitsangana koa ny antitra. Mitsangana ianao ry tanora, mifohaza. 191 inona 2025. Ataontsika am-pitiavan-tanana hatrany ny hira mba voninahitra Andriamanitra. Aleloia. Le maso zany mila hinjitra tsara fa mikatona moramora. Eh. Mahafinaritra. Tsangana ianao ry tano mifohaza, Eternelina ko faingana, f'izao no fotoana tsara indrindra. Tsangana. Mitsangana ianao ry tano mifohaza, Eternelina faingana, f'izao no fotoana tsara indrindra. Miratana manjino ny hoavy, hilofo satsaka, asa mazoto mba tsy ho ratsy fiafa, miezaka hatrany ho limpandrosoana, Taranao vina ny hiakatra ambony. Mitsangana ianao ry tano mifohaza, Eternelina ko faingana, izao no fotoana tsara indrindra. Tehaka. Araraoty ny fahatanorana. Araraoty ny fahatanora hanaovantso, fa aza simba ho modely sy ohatra tsara ry tanora. Aoka araraoty, araraoty ny fahatanora hanaovantso, fa aza simba ho modely sy ohatra tsara ry tanora. Aoka fazava ataovy fanamby, tsy maintsy tafita mba ho voninahitry ilay Tompontsika, mitondra faneva ny filazantsara sy ho fitahiana ho an'i Madagasikara. Araraoty ny fahatanora hanaovantso, fa aza simba ho modely sy ohatra tsara ry tanora. Akofa zava omeo an'i Jesosy ny fahatanorana, omeo azy ampiasany fa aza simbasimba. Omeo an'i Jesosy ny fahatanorana, omeo azy ampiasany fa aza simbasimba, fa aza simbasimba, fa aza simbasimba. Ah, alléluia. Tsy very mihitsy zany mémoire zany fa mbola tsara. Alléluia. Tapitra ny hira fiderana mahafinaritra. Alléluia. Dia alao ny hiranay antitra sisa no hamarana azy a. Eo anilanao no mamiko. Alléluia. Zay no hamaranantsika azy a. 188. Dia vavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra indray tsika. Ny andininy fahatelo dia vonona hitsangana satria hiomana. Mila fiomanana ny mihaino toriteny. Raha ny faniriako Tompo dia ny ho anao hatrany, satria ny tanjoko tsy atofaly an-danitra any, ka ny angatahiko anio fikiro mafy aho tsy ho lavo, sarotra ny lalana ka mila ny fihazonanao aho. Eo anilanao Hanao ny asanao aho. Hamokatra aho mba ho rehareha sy ho voninahitra. Ny antom-pahavelomako dia ny hanao ny asanao. Hamokatra mba ho rehareha sy ho voninahitrao. Na ny zavatra ilaiko, omeo ahy ny herinao, fa tsy ho ahombiazako hatanterahako ny irakao. Eo anilanao no mamiko, satria ianao no fiainako. Tsy misy mahatsara afa-tsy eo aminao mandrakizay. Mitsangana isika rehetra, samy ary mitsangana. Raha hifarana ny diako amin'ny fotoana voatendrinao, ika amim-pifaliana sy amim-paravoana hitsena ahy eo am-bavahady ianao. Raha hifarana ny diako amin'ny fotoana voatendrinao, ika am-pifaliana sy amim-karavoanao. Nanao izay farany azo atao tamin'ny andro nomenao, azo antoka fitsena eo am-bavahady ianao. Eo anilanao no mamiko, satria ianao no fiainako. Tsy misy mahatsara afa-tsy eo aminao mandrakizay. Eo anilanao no mamiko, satria ianao no fiainako. Tsy misy mahatsara afa-tsy eo aminao mandrakizay. Tsy misy mahatsara afa-tsy eo aminao mandrakizay. Vavaka ary isika rehetra mba ho eo anilan'i Jesosy mandrakariva. Tsapa indray ny fanatrehany amin'izao fenoana tenin'Andriamanitra izao. Mankasitraka Fanahy Masina amin'ny fitarihana tsara dia tsara. Mankasitraka anao izahay araka ny teninao manao hoe nandefa ny teniny izy hanasitrana azy, nafaka azy amin'ny longozy eny anjerany. Matoky hafa eto ianao Fanahy Masina hitana ampindray ao anatin'izany fenoana toriteny izany. Tena misaotra sady amin'izay rehetra ho ataonao. Haleloia, haleloia. Maraim-baovao ny fiainako eo anilanao, miposaka toy ny masoandro, ny rivotra toa mitsoka malefaka. Tompo, omeo ahy ny fanahinao, mazava ny lalako, mahiratra ny masoko. Raha omenao ilay ody maso aho mianga, Tompo voazy. Ho avinao ny momba anao efa voalahatra. voalamina. Ny hoavinao, ny momba anao efa voalamina. Aza manahy ny ampitso ianao. Mihazona ny teny fikasany, mihazona ny teny fikasany izy. Matoky hatramin'ny farany. Aleloia, samia mahazo toerana itsika tompoko. Aleloia. Faly miarahaba antsika hatrany amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity tapany hariva ity indray. Faly hatrany miaraka amintsika eto ao anatin'ity lohahevitra hoe vavahady ity. Paoly Apostoly dia milaza manao hoe, Na dia manana mpampianatra ray alina aza ianareo. Mpampianatra firy? Vitsy izany sa maro? Na dia manana pasteur, na dia manana mpampianatra, na dia manana apostoly, na dia manana evanjelistra ray alina aza ianareo, dia izaho ihany hozy izy no Ray niteraka anareo tao amin'i Kristy. Mety manana mpitoriteny ianao, mety evanjelistra, mety mpampianatra. Tsara. Ny mpampianatra tsara dia miezaka mampianatra anao ny tenin'Andriamanitra. Ny mpaminany dia mety miezaka mitondra fanambarana, mitondra teny fahalalana, teny fahendrena, zava-miafina n'Andriamanitra, fahitana nofy ho anao. Fa mbola hafa mihitsy ny hoe ray ara-panahy. Ny ray dia manao zavatra mihoatra noho izany. Tena mianao amin'ny fiahiana rehetra. Aleloia! Tena tombony ho anao Izany hoe omen'Andriamanitra Ray ara-panahy izany ianao. Aleloia! Ny ho tonga Ray ara-panahy dia tsy mora. Miezaka izahay mirahalahy mba ho Ray mba hianareo amin'ny zavatra rehetra. Aleloia! Ao anatin'ilay lohahevitra hoe eo am-bavahady dia teboka anankiray ho tohin'izany hojerentsika amin'ity hariva ity, miverina eo am-bavahady indray. Miverina eo am-bavahady indray. Ity hariva ity izao dia miverina eto am-bavahady indray ianao satria miverina eto an-tranon'Andriamanitra. Derao ny Tompo amin'izany. Tsy hafa ity fa tranon'Andriamanitra sy. Aleloia! Nasaina hiverina eto ianao an, tsy hoe hiverina eto am-piangonana fa nasaina hiverina eto am-bavahady. Derao ny Tompo amin'izany. Aleloia! Hiresaka aminao amin'ity hariva ity aho ny zava-miafin'ny fiverenana eo am-bavahady indray. Ao anatin'ity lohahevitra vavahady ity dia misy ireo zavatra tsara Tokony ho fantatrao. Miankina amin'ny fahalalanao an'izany no ahafahanao manovo ny fiainana ary maka ny hosotra ao anatin'izany teny izany. Ny vavahady dia araka ny efa tenenina tamintsika, ny vavahady dia karazana fiainana io. Karazana fiainana io. Misy ny. Lapa, ary mba azonao miditra makao an-dapa dia tsy maintsy miditra ao am-bavahady ianao. Ny fanjakan'ny lanitra dia misy vavahady. Izaho, hoy Jesosy, ny vavahady. Tsy misy mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Raha izany hidiran'ny olona sy hivoahany dia hahazo fiainana izy. Aleloia! Ny eo am-bavahady, ny fiainana eo am-bavahady. Misy ny fiainana eo am-bavahady. Alohan'ny hidiranao makao amin'ny fanjakana, makao an-dapa, dia tsy maintsy mandalo eo am-bavahady ianao. Izay indrindra no antony Mila alalanao sy ianaranao ny fiainana iainana eo am-bavahady satria eo vavahady dia karazana fiainana iainana io. Eo indrindra no mahatonga ny olona maro tsy tafiditra. Iza ireo tafiditra? Ireo izay voafidy ihany. Baiboly dia milaza maro no antsoina fa vitsy no fidina. Be dia be ny te hiditra fa tsy ho tafiditra. Be dia be ny maro, maro, izy ireo maro ireo nantsoina, iza ireo tafiditra, ireo izay vitsy, ireo izay voafidy. Maninona no voafidy izy? Satria voasivana eo am-bavahady. Misy karazana fiainana tokony hanananao, hiainanao eo am-bavahady. Aleloia! Ny vavahady, ny fiainana iainantsika ankehitriny. Ny ampitso, ilay lapa hidiranao. Ao tsara ve tsika? Eo am-bavahady, fangatahana eo. Ary rehefa mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika, ny any an-danitra dia fiderana. Misy mivavaka ihany ao, fa tsisy teny ao hoe vavaka mandrakariva. Mangataka mandrakariva. Tsisy mitaraina any. Raha mivavaka ny any, fiankofana le vavaka, fiderana le vavaka. Inona no any? Fiderana. Andro aman'alina. Aleloia. Fa ankehitriny, raha mbola ety amin'izao tontolo izao tsika, mbola tsy tonga any an-danitra tsika, izany hoe eo am-bavahady, dia eo no angatahantsika. Toeran'ny fangatahana io. Izay mahatonga ny Baiboly niteny hoe, Mivavaha mandrakariva, mangataha fa izay mangataka no azo. Mila mahalala ianao, eo am-bavahady aho. Inona ny fiainana tokony hiainako? Eo am-bavahady, toerana anankiray anetrena tena, anerena anao hanao izay tsy tokony hataonao aza indraindray. Eo am-bavahady. Toerana indraindray io an izay anaovana tsinontsinona anao. Io am-bavahady dia indraindray toerana izay iandrasanao ny sitrapon'Andriamanitra. Hiditra avy hatrany eo amin'ilay teboka anankiray hojerentsika hoe miverina eo am-bavahady indray. Ao amin'ny bokin'i Estera no ahitantsika an'io. Estera toko faha-enina, andao àry isika. Andao hiaraka amiko ianao ao amin'ny bokin'i Estera toko faha-enina. Estera toko fahenina, ho an'ny ankizy, ho an'ny tanora indrindra indrindra, sokafy ny Baiboly. Estera toko fahenina, andininy faha-12. Ao ary an. Aleo an, vakintsika manomboka ny andininy voalohany. Eo andininy voalohany. Ny nanandratana an'i Mordekay sy ny alahelon'i Hamana noho izany, amin'ny anaran'i Jesosy. Manaraka tsara daholo ny sekoly lehilahy sy ny tanora rehetra ary. Ary tamin'iny alina iny dia tsy nahita torimaso ny mpanjaka ka nampaka ny boky fitadidiana ny tantara ary novakiana teo anatrehan'ny mpanjaka izany. Tamin'ny maraina dia niresaka taminareo aho fa rehefa eo am-bavahady ianao dia takiana ianao finoana Takiana ianao ho mora lahatra, takiana ianao mba hanisoa sahady ny olona ao an-dapa. Amen zay an! Voaraintsika tsara ve zay? Io fanaovanao soa io an, tenin'Andriamanitra dia miteny aza ketraka amin'ny fanaovan-tsoa fa amin'ny fotoan'andro no ijinjanareo. Ny zavatra soa ataonao, soa ataonao amin'ny fahavalonao, soa ataonao amin'izay manenjika anao, soa ataonao amin'ny hafa, dia matetika tsy valiana, mifanohitra amin'izany aza indraindray. Izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra, aza ketraka! Satria iny soa ataonao iny na amin'ny fahavalonao dia singa anankiray ilain'Andriamanitra mihitsy iny amin'ny fotoanany hanandratany anao amin'izay. Haleloia! Iny no atonao. Mihaino tsara ve ianao? Mahita olona tsy mihaino mihitsy aho, nefa io olona tsy mihaino io mihitsy anefa no tena tiako tenenina. Haleloia! Zay tena sahirana mivavaka anao ary misy karazana olona tsy andairam-bavaka eto rahalahy. Misy vavahana indray mandeha tonga dia mipoaka ny fitahiana. Misy vavahana andro aman'alina. Efa bongo maso mihitsy izay sy rahalahy Honoré fa tsy andairany, ity indray izy miverina. Inona ny antony? Ianao tsy mihaino mihitsy ianao. Henoy ny tenin'ny ray aman-dreninao ara-panahy dia hahita soa ianao any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitra ho anao. Aleloia! Ny hoe mahita soa ambinina, voatahy, tafita, mandresy, tafavoaka, tsy lavo. Aleloia! Tsy rava! Ela velona! Koa Tonga ny fotoana. Tsy nahita tory ny mpanjaka. Andininy faharoa. Ary indro, voasoratra fa Mordekay no niampanga an'i Bigtana sy roa lahy isan'ny tsindranondrano mpanjaka, dia ireo niambina teo am-baravarana, izay mitady hamono an'i Eserosy mpanjaka. Mihaino tsara ve ianao? Eo am-bavahady. Eo am-bavahady izao ianao. Teneno ileo akaikinao eo am-bavahady tsika hoe sera. Aza mifanositosika mihitsy an. Eo am-bavahady. Ao ve rahalahy Naina? Eo am-bavahady ianao. Na faly ianao na tsy faly, eo am-bavahady ianao. Ao ve rahalahy Richard teo? Mafimafy ny haleloia. Zany ny eo am-bavahady zany. Mafimafy ny haleloia tsika rehetra. Rehefa eo am-bavahady ianao, mpivavaka tsika, dia ity a, misy olona hafahafa eo am-bavahady eo. Jereo leo akaikinao ange. Tsy io kosa aloha le olona hafahafa e. Alfa ahitany Tompo olona hafahafa eo ianao. Amena sa tsy amena? Aza tafintohina, aza manaraka azy hanao ratsy, aza miray tsikombakomba aminy. Ao tsara tsika a. Ampahitan'ny Tompo anao ireny mba hizaha ny toetranao, ny fahendrenao. Mihaino tsara ve tsika? Eo an, andao hiverina kely any amin'i Solomona ary tsika. Haintsika rehetra mihitsy an, ary haintsika mihitsy ny hoe nahatonga an'i Solomona tonga mpanankarena, nahatonga nalaza, dia ny karazam-bavaka nataony. Mila mailo isika, mila mahay mivavaka isika. Teneno io rahalahy mijerijery anao io, mila mahay mivavaka rahalahy hoe an. Fa tsy tonga dia atao tompon'omby bory fotsiny. Rehefa aorianan'ity toriteny ity dia hivavaka tsika ary hivavaka mafy. Vonona ve nareo? Very ny ao am-bavahady amin'izay tsika. Fa ny zava-miafin'ny vavak'i Solomona dia fahendrena ny nangatahany ary tena nandona ny fon'Andriamanitra izany. Dia be dia be ny manao copier-coller amin'ny vavak'i Solomona. Dia omeo fahendrena Jesosy ô. Dia manantena hoe hitanao ny Tompo. Fa efa nivaly ny vavakao. Tiako hanao amena daholo tsika rehetra. Iza nangataka fahendrena tsangano ambony tanana iza nefa nangataka fahendrena. Ianareo izay efa nangataka fahendrena rehetra dia efa novalian'ny Tompo izany a, dia naniraka ahy izy hizara aminao izany fahendrena izany. Raiso! Raiso! Aleloia! Mazava ny famoahan-kevitry ny Tenin'Andriamanitra mampahendry ny Aleloia. Tohizantsika ny famakian-teny. Hoy ny mpanjaka, andininy fahatelo, Inona moa ny fisandratana sy ny voninahitra mba hifanomena an'i Mordekay noho izany? Fa hoy ny zatovon'ny mpanjaka izay nanompo azy, Tsy mbola nisy nomena azy. A Misy teny ao amin'ny Baiboly, Jeremia dia nampahitan'Andriamanitra fahitana hazo malahelo. Dia nanontany an'i Jeremia izy hoe, Inona no hitanao hazo malahelo na hazo mahatsiaro? Marina ny fomba ahitanao azy, hozy izy, fa mahatsy hazo mahatsiaro. Koa ny hevitr'io, mahatsiaro Jehovah ka hanatanteraka ny teniny. Misy taona mahatsiaro amin'izay Andriamanitra. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Hahatsiaro anao anie Izy, hahatsiaro ny vavakao anie Izy, hahatsiaro ny fahorianao anie Izy, hahatsiaro ny ranomasonao anie Izy. Asio amen tsaratsara. Io fahatsiarovan'Andriamanitra io no anisany fanombohana hidiranao ao amin'ny fiainam-baovao. Koa tsy nampahita tory ny mpanjaka Andriamanitra, dia hoy izy amin'izay hoe, Inona hozy izy izany no efa nomena, nisokafana ny boky, inona ny zavatra efa nomena an'izany Mordekay izany? Ary hoy ny mpanjaka, Iza no ao an-kianja ao? Hamana kosa efa sendra tonga tao an-kianja ivelan'ny tranon'ny mpanjaka, tamin'izay hiteny amin'ny mpanjaka ny amin'ny hanatonana an'i Mordekay amin'ilay hazo efa natsangany hanatonana azy. Tena, ity no tena olona voa mafy indrindra eto ambonin'ny tany. Andininy fahadimy. Ary hoy ny zatovon'ny mpanjaka taminy, Indro Hamana no mitsangana ao an-kianja. Ary hoy ny mpanjaka, Asaivo miditra izy. Dia niditra Hamana, ary hoy ny mpanjaka taminy, Inona no mendrika atao amin'ny lehilahy tian'ny mpanjaka omem-boninahitra? Ary Hamana nanao an-kapoka, Iza indray moa no tian'ny mpanjaka omem-boninahitra afa-tsy izaho e? Ah! Enga anie mba tsy hisy rahalahy ho voadona amin'ny tolàna hoatran'ity olona ity a! Izany anie e! Mba eritrereto tsara, iza no mieritreritra hoe izy io? Hein? Dia rehefa izy izany no eritreretiny io an, tonga dia nataony, tonga dia zavatra goavana mihitsy. Fa raha ohatra hoe Mordekay io an, inona no tokony ianareo fantany i Mordekay io an? Ampinany lasopina 500 ozy izy. Dia ny Scooby-Doo-n'ny mpanjaka no ampanaovy azy. Zarany ary mba efa Fa ho neritreretiny hoe ny tenany io. Enga anie mba tena ho ataon'ny de ho ataon'Andriamanitra lasa adala mihitsy anie ny fahavalonao. Ataon'Andriamanitra mivadik'ondana anie ny fahavalonao. Aleloia! Andininy fahavalo. Aoka halaina izay akanjo sy andrianina efa niakanjoan'ny mpanjaka sy ny soavaly izay efa nitengenan'ny mpanjaka sady voaisy satroboninahitra ny lohany. Dia aoka izany fitafiana sy soavaly izany atolotra eo an-tanan'ny anankiray amin'izay malaza indrindra amin'ny mpanapaka, voatendrin'ny mpanjaka, ary aoka izany lehilahy tian'ny mpanjaka homem-boninahitra izany hampiakanjoina izany hampitaingeniny amin'ny soavaly, ka dia entiny eny an-kalalahana eo an-tanàna, ary aoka hisy antso eo anoloany hoe, Izao no atao amin'ny lehilahy izay tian'ny mpanjaka homem-boninahitra e! Salamitra e! Andininy fahafolo. Ary hoy ny mpanjaka tamin'i Namàna, Faingàna ary alao ny akanjo sy ny soavaly araka ny voalazanao, dia ataovy araka izay amin'i Mordekay Jiosy izay mipetraka eo am-bavahadin'ny mpanjaka. Izay mipetraka eo am-bavahadin'ny mpanjaka. Ianao eo am-bavahady io amin'ity androany ity. Ianao ilay eo am-bavahady io. Asio amena mafy be izany. Ianao ilay eo am-bavahady io. Haleloia. Ianao, izaho io ilay eo am-bavahady io. Haleloia! Dia hoy ny mpanjaka tamin'i Namàna, Faingàna, alao ny akanjo sy ny soavaly araka ny voalazanao, dia ataovy amin'i Mordekay izay mipetraka eo am-bavahadin'ny mpanjaka, aza asiana latsaka izay rehetra nolazainao. Dia nalain'i Hamana ny akanjo sy ny soavaly nampiakanjoiny an'i Mordekay, Ary nampitaingena azy tamin'ny soavaly, dia nitondra azy ho eny an-kalalana teo an-tanàna, ka niantso teo anoloany hoe, Izao no atao amin'ny lehilahy izay tian'ny mpanjaka homem-boninahitra. Andininy faharoa ambin'ny folo amin'izay. Miara-mamaky tsika rehetra. Isa roa telo. Ary Mordekay. Averina tsara miaraka nareo ve tsy te ho voatahy? Otrany tsy Mordekay kay ianao ko sao dia namana ary ianao io. Miaraka daholo an! Isa roa telo izay taranaka Mordekay rehetra isa roa telo ary Mordekay niverina nankeo amin'ny vavahadin'ny mpanjaka fa namana kosa nody faingana ho any an-trano sady nalahelo noho ny saron-doha. Ary Mordekay niverina nankeo am-bavahadin'ny mpanjaka. Izay no raisintsika amin'ity hariva ity. Teneno ilay eo akaikinao ilay lohahevitra amin'ity hariva ity, miverina eo am-bavahady. Teneno an'izay ilay eo akaikinao. Iza mivonona hiverina eo am-bavahady mba tsangano ambonin'ny tanany? Ho ampahafantariko anao an, inona ny tian'ilay hoe miverina eo am-bavahady indray. Ny fiainana ho azonao raha miverina eo am-bavahady ianao. Ny sitrapon'Andriamanitra ao anatin'io fiverenana eo am-bavahady io indray. Io Minisitera. Toko fahiny andininy fahatelo ambin'ny folo teo aho dia milaza fa niverina nankeo am-bavahady indray Mordekay rehefa avy nomem-boninahitra izy. Haleloia! Haleloia! Niverina nankeo am-bavahady indray izy rehefa avy nampitafiana ny fitafian'ny mpanjaka. Niverina teo am-bavahady indray izy rehefa avy nomem-boninahitra. Niverina eo am-bavahady indray izy rehefa avy nampitaingenina ny soavaly izay nitaingenan'ny mpanjaka. Niverina eo am-bavahady indray izy rehefa nankalazaina, nentina nitety ny tanàna tamim-boninahitra. Dia niverina nankeo am-bavahady indray izy. Niverina eo am-bavahady, niverina toy ny mpangataka, niverina toy ny olona tsinontsinona, niverina teo amin'ny fanetren-tena, niverina eo am-bavahady indray izy. Io fanandratana azy io dia tsy filazana fa fotoana hidirany ho ao amin'ny lapa amin'izay. Eny tsara, io fanomezam-boninahitra azy io, io fankalazana azy io, io fampitafiana azy akanjon'ny mpanjaka io, tsy antso, tsy filazana fa tonga ny fotoana hidirana ao an-dapa amin'izay. Izany nahatonga azy tsy nipetraka tao, izany nahatonga azy tsy niady sisika hijalona ao fa niverina toy ny mpanompo ery am-bavahady indray. Raha mbola velona manko namana ry havana fahavalo ny Jiosy dia ho voakorotana hatrany ny fiainan'i Mordekay mandra-pahafatiny. Noho izany, omeo fotoana Andriamanitra hanamboarany ny lalanao. Ao tsara ve tsika rehetra? Raha mbola velona ny fahavalonao. Misy olona mbola velona any. Mbola misy sakantsakana any. Noho izany, omeo lalana Andriamanitra, omeo fotoana Andriamanitra hanamboarany ny lalanao. Haka ohatra isika. Eksodosy toko 14 andininy fahatelo ambin'ny folo. Eksodosy toko faha 14 andininy faha 13. Eksodosy 13, 14, 13, amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Mosesy tamin'ny olona, Aza matahotra ianareo, mijanòna, fa ho hitanareo ny famonjen'i Jehovah izay hataony ho anareo anio, fa ny Egyptiana izay hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Rehefa mamaky an'io ianao, dia misy zavatra tsy hitanao. Misy zavatra matetika tsy hitantsika. Manontany anao aho. Jereo tsara io an. Inona ilay famonjena eto? Inona ny tanjon'ilay fahagagana eto? Ny tanjon'ilay fahagagana eto dia ny fandringanana ny Egyptiana tsy ho hita intsony mandrakizay. Ny fisokafan'ny Ranomasina Mena tsy mahatanteraka an'izany. Mihaino ve ianao tompoko? Henoy ary. Rehefa nisokatra ny Ranomasina Mena, iza no nandeha teo? Ny zanak'Israely niampita tany maina. Hein? Moa ve ny fisokafan'ny Ranomasina Mena dia nahafaty ny Egyptiana na dia anankiray aza? Tsy nahafaty Egyptiana na dia anankiray. Ny tanjon'io fahagagana io anefa dia ny hamonoana ny Egyptiana rehetra. Ny fikatonan'ny Ranomasina Mena dia nilaina mba hahatanteraka an'io teny io. Izay manaiky an'izay tiako mba hidera ny Tompo izy. Ilay nanokatra ny Ranomasina Mena dia mbola hanakatona an'izany indray. Ny fisokafan'io no namonjena ny zanak'Israely ary ny fanakatonana an'io no nandringanana ny Egyptiana. Ny fisokafan'ny Ranomasina Mena no fiandoham-pahagagana ary niafara tamin'ny fikatonany. Aleloia! Fotoana anankiray ny nanokafana azy mba hiampitany zanak'Israely. Fotoana anankiray koa no ilaina mba hanakatonana azy mba handringanana ny Egyptiana. Rehefa nanomboka Andriamanitra dia tsy maintsy mamarana ihany koa Izy. Koa ny fiverenanao eo am-bavahady no manafaingana ny fiasan'Andriamanitra. Derao ny Tompo amin'izany. Ny hoe miverina eo am-bavahady, dikany, matoky amin'ny kely izay omen'Andriamanitra anao aloha ianao. Ny hoe miverina eo am-bavahady. dia mitohy mihazona ny fanetretenanao hatrany. Ny hoe miverina eo am-bavahady dia mitohy mihazona ny fiombonanao aminy, fiainam-bavakao. Ny hoe miverina eo am-bavahady dia fanehoana olona tsy maimay, olona tsy hoe tsindrin-daona. Ny olona miverina eo am-bavahady dia tsy ilay olona maimay ohatran'ny boka maika hanambady. Misy hanambady zao ny rahalahy eto fa izy efa tsy izy indray tsy boka izy ka. Tsy boka izy. Aleloia. Mafimafy moa ny aleloia amin'izany e. Fa misy le tenenin'ny Ntaolo zany hoe boka maika hanambady, boka maika hanambady. Fery tsy sitrana akory ka vady avady. Le hoe miverina eo am-bavahady dia tena mifanohitra amin'izany olona izany. Izy io, izao sy ianao. Teny ho an'hendry, Ny olona miverina eo am-bavahady, olona mahalala tsara ny fitarihan'Andriamanitra hoe hatreto aloha. Teneno ilay eo akaikinao, hatreto aloha sera hoe hatreto ihany, hatreto ihany. Mitaingina soavaly aloha. Teneno hoe mitaingina soavaly fotsiny hoe. Fa tsy hoe ampianao hafa indray. Ampianao fanaovana borosina. Mitaingina soavaly aloha. Zay aloha. Zay aloha ny androany. Amen be amin'izay. Mitafy ny fitafian'ny mpanjaka fotsiny aloha. Zay. Mindrana. Teneno eo akaikinao. Mindrana fotsiny hoe. Mindrana. Zay ihany. Zay ihany. Dia avereno amin'ny tompony. Teneno eo akaikinao. Avereno amin'ny tompony amin'izay hoe. Avereno amin'ny tompony. Zay ihany fa tsy hoe manitatra eo. Dia apetraka eny amin'ny peratry ny mpanjaka akanjo mpanjaka dia alainy iny. Afenina amin'ny pataloha ny mpanjaka. Za mino a, frère, miaraka amiko ve nareo? Za mino a, raha nisy tany ho zazalahy zao natao an'izany a, za mino, ka ny akanjon'ny mpanjaka anie rahalahy betsaka e. Fa misy rahalahy angamba eny ny semizin'ny mpanjaka nafenina. Verina eo am-bavahady, tafo fotsiny, zay, hatreo ihany. Dia mihodidina ny tanàna. Raha ianao angamba izany an! Nahoana? Amboaro kely rangahy, ndao mba ento, ary manko misy misy olona miseho be zesta amiko manino mba ento mively any kely rangahy, nefa any ambanivohitra any. Tch! Mba any an-tanindrazanay, haninona any? Ka any daholo manko ry tonton sy ry tantine mimane manao tsinontsinona tsy mba amin'izay ho hitany hoe zany mihitsy zay. Eh zavatra indramina io, mihodidina an-tanàna fotsiny zay ihany, aza manitatra mihitsy ianao, inona ary ity manitatra ity? Aza manararaotra. Mianatra Manatanteraka baiko, tsy olona manararaom-paty, tsy olona manararaom-pahefana, tsy olona manendry jesy. Ao tsara ve tsika amin'izany rehetra rehetra izany? Misy olona maro tsy mahay miverina eo am-bavahady izany raha vao voataha kely, raha vao misandratra kely. Ohatra nahazo vady izy an! Eh nahazo vady! Tanora, zazalahy, tanora, zazavavy, nahazo vady. Nga misy miverina mianatra fivorian'ny tanora zany intsony? He! Eh! Dia efa atsipoky ny any tady any an-tandroky ny omby, teny any am-pon'ny ny hendry sy ny mahalala. Ny hanambadianao rahalahy a, ny hanambadianao sera, tsy hoe ialànao ny fivorian'ny tanora. Fa nga rehefa manambady androany ianao dia tonga fotsy volo sy antitra be rahampitso rahampitso? Eto dia hitanao fa ho sola ianao ary hihintsana ny nifinao, hihazakazaka ny fahateranao. Verena tanora dia ho tanora lalandava, caprice. Be dia be ny tsy mahay miverina eo am-bavahady. Verena eo am-bavahady. Misy olona mety nahita asa, nahazo asa, dia tsy miverina manao ny asan'Andriamanitra intsony izy. Nefa fony mbola tsy nahita asa izy, fijoroana vavolombelona, kosoka ny fiangonana. Kay moa zany nikosehanao an'ity trano fiangonana ity mba ahitanao asa dia vao nahita asa ianao dia tsy mety miverina eo am-bavahady, verina eo am-bavahady, tohizo ilay asan'Andriamanitra nataonao. Aleloia! Ny tian'i Jehovah zaraina amin'ny zanak'Israely amin'ilay hiran'i Mosesy hoe natavy Jesorona ka namely daka, vory nofo ianao. Tian'i Jehovah holazaina amin'izany, Miverena ho eo am-bavahady. Verena amin'ilay fanetren-tena. Verena amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Verena! Aleloia! Verena aza manana Andriamani-kafa fa izao ihany. Andininy fahatelo ambin'ny folo. Eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo ary. Andininy fahatelo ambin'ny folo. Eo amin'io a bokyny Estera io. Eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Dia nolazain'i Amana tamin'ny Zaresy vadiny sy ny sakaizany rehetra izay zavatra nanjo azy ary io nolokeny rehetra sy Zaresy vadiny taminy raha avy amin'ny taranaky ny Jiosy Mordekay izay efa niatomboka nandavo anao teo anatreny dia tsy haresy azy mihitsy ianao fa ho lavo eo anatreny tokoa. Ny fisandratanao vetivety, ny fitahiana azonao ampahany iny. Amen. Aleloia. Le fahagagana azonao tsy mbola iny rehetra iny akory. Lakolosy manomboka maneno iny. Aleloia. Aleloia. Fa tsy midika akory hoe janonao andava amin'izay. Verena any am-bavahady. Tohizo ny vavaka. Tohizo manetry tena. Manokàna tena hatrany. Ao ve? Fa tsy efa voatahy ianao. Sandratra ianao, misongadina tampoka ianao, dia mieritreritra ianao, dia adino ny vavaka. Manomboka mipetrapetraka. Nefa ianao, tadidiko anie ianao iny e. Hono tena tsy nanako an, tsy mbola nahita azy na ny fomba vavakao teto aza. Rahalahy Haja, manana video le fivoriana taloha be ireny tany amin'ny herintaona ve ianao? Mba avereno kely ireny misy sary mba jereo ange tamin'izy mbola tsy nanana asa iny e, sera Pierrette, tsy tadidinao, avereno kely tany amin'ny 2000, firy tsika no efa teto niaraka teto, tamin'ny 2024, hitanao, io izy mbola io mihitsy, Jesosy o! Ah Jesosy o! Zao a, jereo ange, aiza le mpaka sary, aiza le rahalahy kely mandehandeha, mandeha any amin'ny sera Pierrette anie rehefa mivavaka eo dia jereo e, dia ampitovio amin'izay, ampitovio a. Sahala amin'ny hoe mahita mahita tsangambaton'i Masindahy Piera izany ianao. Vereno eo am-bavahady! Mafimafy ny aleloia! Vereno eo am-bavahady! Tsy mbola io ilay tena fisandratana. Lakolosy maneno fotsiny io. Derao ny Tompo amin'izany. Haka ohatrika Lioka toko faha-17 andininy faha-12 ary. Lioka toko faha-17 andininy faha-12. Lioka toko faha-17 andininy faha-12 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha niditra tao amin'ny vohitra anankiray izy, dia nisy boka folo lahy nifanena taminy izay nijanona teny lavitra eny. Ary ireo dia niantso mafy hoe, Ry Jesosy Tompo ô, mamindrafo aminay! Jereo tsara, raha niditra ny vohitra, teo am-bavahady izany, teo am-pidirana izany, dia nisy olona boka teo, niantso mafy, niantso, niantso, Taraina mihitsy. Nanana ilay karazam-bavaka tahaky ny Bartimeo jamba. He ry Jesosy zanak'i Davida ô, mamindrafo aminay tsy menatra ny olona eo am-bavahady. Mety miaritra henatra, miaritra eso. Ary Izy ireo niantso mafy ery Jesosy, Tompo ô mamindrafo aminay, ary raha hitany ireo dia hoy Izy taminy, Mandehana miseho any amin'ny mpisorona, ary rehefa lasa izy ireo dia nadio teny am-pandehanana. Andininy fahadimy ambin'ny folo. Any anankiray tamin'ireo raha nahita fa sitrana dia niverina ka nankalaza an'Andriamanitra tamin'ny feo mahery. Tsindrintsika hoe dia niverina. Averintsika inona tsara hoe? Mafimafy dia. Andininy faha-16, Sady niankohoka tamin'ny tongotr'i Jesosy ka nisaotra Azy, ary Samaritana iny lehilahy iny. Andininy faha-17, Dia namaly Jesosy ka nanao hoe, Tsy efa voadio avokoa va izy folo lahy? Fa aiza ny sivy? Moa tsy nisy hita niverina? Moa tsy nisy hita niverina? Moa tsy nisy hita niverina hanome voninahitra an'Andriamanitra afa-tsy ity olona hafa firenena ity ihany va? Ary hoy Izy taminy, Mitsangàna, Mandehana, ny finoanao no efa nahavonjy anao. Ny finoanao no efa, tohizo hoe, no efa tamin'ny voalohany sitrana, tamin'ny voalohany voadio, fa eto kosa noho ny fiverenana dia voavonjy. Hafa ny hoe sitrana, hafa ny hoe voadio. Fa mbola zavatra hafa anankiray ny hoe voavonjy. Izay mahatakatra izany tiako mba hanao amen mafy izy. Mihaino ve ianao rahalahy? Ianao aza matory ianao e. Vereno eo am-bavahady. Vereno eo am-bavahady. Haleloia! Vao tafavoaka kely. Vao misandratra kely. Dia efa tsy te hanompo intsony. Tsy manaiky ho tenenina intsony. Lasa tsy mazaka fananarana. Tsy te ho baikoina intsony. Matetika misy toe-po sy fahendrena izay ananan'ny olona any ivelany fa tsy ananantsika mihitsy, tsy ananantsika Jesosy Mamonjy. Ary Samaritana, hafa firenena io olona io. Tsy Jesosy Mamonjy io olona io. Tsy Jesosy Mamonjy io olona io. Hafa firenena. Jiosy sy sivy nino an'i Jesosy. Fa tsy ny Jiosy ihany mino an'i Jesosy, ny hafa firenena Samaritana mino an'i Jesosy koa. Tsy ianao irery mivavaka, tsy Jesosy Mamonjy irery mivavaka, be dia be ny mivavaka. Ary misy toetra, fahendrena, fiainam-bavaka, fanoloran-tena, karazana fitiavana tsy ananantsika fa ananan'ny olona any ivelany, hita amin'ny olona any ivelany. Tiako mba hidera ny Tompo tsika amin'izany zavatra izany. Haleloia! Atsako moa ny tanana iza mino an'izany miaraka amiko? Dia tsy mba menatra ve nareo? Eo dia manangatanga tanana fotsiny koa reto. Ny hampamenatra anao ny hitenenako an'izany. Raha hiverina daholo, aleo mba izaho no hiverina voalohany. Andao hihazakazaka izay mba tonga aloha e! Ndao hiverina, ndao hiverina! Haleloia! Ny zava-miafin'ilay teny, fitenintsika ato amintsika, verena any Betela, anaka, verena eo am-bavahady. Teo am-bavahady izy folo lahy izay boka. Niangavy famindram-po, nivavaka, nitaraina mafy ny famindram-pon'Andriamanitra, niandry fitserana, Ry Jesosy Tompo ô, mamindrà fo aminay. Dia nodiovina izy ireo rehefa nakato. Eo am-bavahady toeran'ny fankatoavana, toeran'ny fanarahana. Izay olona miditra ao an-dapa, mahita ny tavan'ny mpanjaka, dia ireo izay mankato, ireo izay manaraka ihany. Rehefa nahita izany ny sivy, Dia tonga dia lasa, tonga dia ndao, tonga dia ndao, tonga dia nody any an-tanindrazana, tonga dia any Amparafaravola, tonga dia nody a, tonga dia any Foulpointe. Aleloia. Fa ny anankiray kosa dia niverina. Niverina dia nankalaza an'Andriamanitra tamin'ny feo mahery mafimafy lela. Mba henoy kely, henoy kely, henoy kely, henoy kely. Nitaraina mafy dia nitaraina mafy izy ireo, Ry Jesosy Zanak'i Davida ô, mamindrà fo aminay. Dia rehefa sitrana dia niverina, dia ilay niverina dia nankalaza tamin'ny feo mafy. Vavaka mafy, mangataka mafy, dia midera mafy koa avy eo. Dia manompo an'Andriamanitra mafy koa avy eo. Fa tsy hoe rehefa mangataka ianao dia mahay, fa rehefa hidera tsy mahay, rehefa mangataka dia mahay, rehefa manompo tsy mahay, rehefa mangataka dia mahay, fa rehefa hisaotra tsy mahay. Ataovy mifandanja. Ao tsara ve tsika rehetra? Ny hoe miverina eo am-bavahady eto a, miditra ao amin'ny fiankofana amin'izay, miditra ao amin'ny fanoloran-tena amin'izay. Haleloia! Haleloia! Tena hita mihitsy ireto sivy ireto dia fahagagana fotsiny. Ireto sivy ireto dia manao havana raha misy patsa fotsiny. Ireto sivy ireto a dia manao fila tsy mahita an'i Jesosy fotsiny. Ireto sivy ireto dia fanasitranana fotsiny hatreo, zay ihany. Tadidiko tsara tenin'ity olona anankiray sitrana rehefa nivavahana tany Antalaha. Sitrana izy nefa dia tena nanahirana nivavaka sy nitsabo azy tao am-piangonana. Tonga dia lasa avy eo. Dia izao ny vavabeny, izao ny vavabeny. Io manko, io eglizy io kone, io anie ohatran'ny hopitaly e, hopitaly. Rehefa sitrana anao dia tsy hoe midoka amin'ny hopitaly akao anao fa hoentinao ny bagazinao, loso ianao mandeha mody amin'ny babanao amin'ny neninao any. Eh, tsy manjary. Dia tena lasa tokoa izy nody fa izany hoe hopitaly, iza miteny ny hopitaly ity, tsy hopitaly ity, tanin'Andriamanitra sy vavahadin'ny lanitra, tanin'Andriamanitra sy vavahadin'ny lanitra, nga ianao tsy hiditra, hidiro, haleloia. Dia ohatran'izany izy sivy mirahalahy Tonga dia lasa valahy anakiray kosa fa firenena nahafantatra ny tokony nataony niankohoka. Dikan'izany, nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenany manokana. Dikan'izany, natao batisa. Dikan'izany, nanokan-tena feno. Dikan'izany, nafoy ny zavatra rehetra nanaraka an'i Jesosy. Aleloia! Ny hoe miverina eo am-bavahady dia dia miditra eo amin'ny avo ambonimbony kokoa, ao amin'ny finoana, ao amin'ny fanoloran-tena amin'izay, mahalala ny tokony hataony amin'izay, ny antony fisiany, ny antony namoronana azy. Ireo izay tsy manaiky hiverina eo am-bavahady dia diso ny fahatanterahana. Tsy hahita ny fiafaran'ny raharaha izy. Dia hilaza aminao io fisandratana io an, io fampitafiana akanjon'ny mpanjaka natao anao hatramin'izay io an. Amen. Iza nefa niakanjo ny akanjon'ny mpanjaka? Ao ve nareo e? Hein? Azonareo mihitsy ny zavatra tiako lazaina e. Eo re dia mat, nareo hoe ao sa tsy ao e? Iza efa nahita fisandratana atsangambony ny tanany? Ah, mba fantatrao moa, izaho ianao le Mordekay, mihaino tsara, manaraha tsara ianao e. Ianao aza matahotahotra koa ianao miaraka aminay e, aleloia. Ianao ilay taranaka Mordekay vaovao, ianao ilay taranaka Mordekay vaovao, ianao ilay taranaka Mordekay. Efa nisy fisandratana, efa nampitafiana ny akanjon'ny mpanjaka vetivety, efa nentina manodidina ny tanàna. Marina anie izany e! Aleloia! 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 Izany io fitahiana azonao io. Sera Ianto. Efa soavalin'ny mpanjaka io azonareo mivady io e. Aleloia. Mbola tsy tena hatreo ihany aloha. Taingina fotsiny aloha. Mididina ny tanàna, zay ihany. Fanombohana io. Fanombohana io. Fanomboham-pahagagana io. Fanombohan'ilay zava-baovao ataon'ny Tompo eo amin'ny fiainanao io. Dia tsy tokony ho variana ianao. Misy zavatra tokony ho tohizanao. Verina eo am-bavahady haingana. Verina eo am-bavahady haingana. Verina eo am-bavahady haingana. Haleloia. Fa raha tsy izany ianao, tonga dia verinao ny fahatanterahana. Tsy hahita ny fiafaran'ny raharaha ianao, fiatombohana fotsiny, fa ny fiafarany, verinao. Tsy mitohy ilay izy, tapaka tenatenan'ilay izy hatreo ihany. Zao hoe rangahy efa nitaingina, efa nitaingina soavaly dia, dia misy izany ity olona ity mba nanontaniana, Na ozy izy mba efa mahafalifaly ahy, izy amin'io mahantra be, na ozy mahafaly ahy ity tanako ity efa nandray trente millions, tena olona adala maka aretim-po mihitsy. Za zao efa omenao un milliard dia misaina fotsiny dia avy eo averiko, azafady ario alina ianao tsy mila an'iny aho. Mba farafaharatsiny mba roa alina omena ahy. Za ve ampanisanao vola, ampanisanao vola un milliard dia roa alina fotsiny omenao ahy, za sahy nanisa an'iny? Azafady. Dia faly adala lahy. Ty tanako ty ozy izy a, efa nandray trente millions. Eh! Mba varavaratsy ny fanompoana fotsiny iny. Ianao ve efa nitafy fitafian'ny mpanjaka eritreretinao? Hum? Ianao re dia mba mpangataka. Mba jereo akanjonao frera. T-shirt rovidrovitra ohatra ny anaovanao. Ary matetika manko ireny t-shirt anaovana io matetika le orange be ireny an. Taloha indray dia le fotsifotsy dia hoe hoe minoa fotsiny ihany. Dia misy olo mavomavo indray dia hoe hoe ny fitiavana no lehibe indrindra. Dia eritrereto hoe ohatry ny ino ohatra ny anaovanao. Dia akanjon'ny mpanjaka nampanaovina anao. Dia ilay izy anefa esorina avy eo. Mba fantatrao ve hoe maninona Andriamanitra? Tsy tongatonga ho azy anie izany e! Andriamanitra mihitsy nampatory ny mpanjaka. Haleloia! Ny tenin'Andriamanitra nampianatra anao teto, asio soa ny olona tiava ny fahavalonao, dia nanisy soa ianao. Haleloia! Dia tonga rakitra soa anao ireny amin'ny andro izay ho tandreko i Jehovah. Noho izany, dia faminaniana, fanombohana iny ny amin'ny ho avinao. Tsy hindrana intsony ianao. Haleloia! Ny soavaly dia ho anao amin'izay. Ny akanjo dia ho anao amin'izay. Haleloia! Noho izany, Baiboly dia milaza fa tsara ny fiafaran'ny raharaha noho ny fiandohany. Voadio izy fololahy fa voavonjy ilay anankiray niverina. Ny hoe voavonjy dia lehibe lavitra noho ny hoe voadio sy sitrana. Mety sitrana sy voadio amin'ny habokany ny olona anankiray. Olana ara-nofo izany, fa ny olana ara-panahy mbola eo ihany. Ary raha eo ny olana ara-panahy, dia voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, Izay mamafa nofo dia hijinja fahasimbana ho avy amin'ny nofony. Izay mamafa ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay. Ny nofo dia tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Noho izany, dia tian'ny Tompo ny hamahana ny olanao ara-nofo sy ny olanao ara-panahy. Aleloia! Noho ny famindram-pon'Andriamanitra, noho ny famindram-pon'Andriamanitra tamin'izy 90 mirahalahy, dia tsy nampaninona an'Andriamanitra satria Andriamanitry ny fahasoavana Izy no nanadio, nanasitrana ary nitaha azy folo lahy, fa ilay anankiray no nahalala, mila miverina aho, mila miverina aho. Fantatro izay inoako, hitako ilay Andriamanitro. Haleloia! Verina ilay jamba! Ary dia nanontany, Aiza hozy izy izy? Iza izany Mesia izany? Aiza Jesosy? Za miresaka aminao izao no izy. Dia niankohoka ilay lehilahy teraka jamba. Rahalahy sy anabavy amin'ny Tompo, mety ho voadio ianao amin'ny trosanao rehetra. Mety ho voadio ianao amin'ny olanao rehetra, ny olanao any amin'ny tribonaly sy ny sisa rehetra. Mety mivaha ny olanao, fa aza adino fa mbola hafa mihitsy ny fitahiana ara-panahy. Voatara nofo izy sivy, fa nanary ny fitahiana ny maha zanak'Andriamanitra azy. Ny fiverenana eo am-bavahady no tsy ampy amin'ny maro. Aorianan'ny fahitan'izy ireo ny voninahitr'Andriamanitra, aorianan'ny valim-bavaka izay ampahany fotsiny ihany, dia be dia be ny tsy mahay miverina eo am-bavahady. Ny fiverenana eo am-bavahady dia toe-po, toe-panahy ambony karazana, manana avo ambonimbony kokoa. Haleloia! Io dia tena fitsapana sarotra anankiray ho antsika, te hilaza aminareo aho a, tena fitsapana sarotra io. Ny harena tompoko, ny fisandratana dia tena fitsapana sarotra. Aoka mieritreritra ianao hoe ny fahantrana ihany tena fitsapana, ny fahantrana no mora atao azako. Haleloia! Haleloia! Iza no tena mivavaka ato am-piangonana? Iza no tena mahery mivavaka ato? Ireo olona sahirana. Marina izany sa tsy marina? Te hanontany anao aho, tadidinao ve? Amin'ny fotoana tahaka ny ahoana no tena mahatonga anao tena mivavaka? Rehefa enjehina ianao, efa tsy tia anao ny vadinao. Iny ianao tena mitaraina. Tadidinao ve? Fony mbola tsy voavonjy ny vadinao, nanenjika anao, firehetanao. Fa rehefa voataha amin'izay, metimety milamina ny fiainana. Nahita anabavy aho, mbola tsy voavonjy ny vadiny, mamono azy ny vadiny, fa tena mivavaka izany, tena mivavaka, tena mivavaka. Voavonjy ary ramose fa tena nanolo-tena! Inona indray? Anah amin'izay ny retour ozy izy. Tena vehivavy adala. Fa dia tena nampijaliany indray ilay frera. Fa izany sera izany an, mahavita mitefaka an'ilay frera fa tsy mamaly io frera io. Io frera io nefa sady avo ranjanana, ngeza, raha kendana izany frera izany anie tonga dia vita e. Fa tena novain'i Jesosy io fa tsy mikasi-tanana mihitsy izany. Amen le sera fa tena ka le frera koa ngeza be tsy reny hafa sahala misafosafo ndray ary fa de tena manao le sera e! Tenao za tena adala mihitsy. Te hilaza aminao aho an, ny mipetraka eo amin'ny harena tena sarotra. Tena sarotra. Mba alaovy sary an-tsaina, manana villa ianao, ianao rahalahy, ao tsara, ianao, villa, vola, izay ilainao rehetra, tôbila afaka misolosolo, ray ianao, ray an'ny vadinao, firy ny zanakao, telo, telo koa, samy manana daholo, vola misy. Dia mieritreritra ve ianao tena hitovy amin'izao fiainam-bavakao izao ve? Iza mino hoe tena raha tena tanteraka izany fa tena Hitanao fa tsy mahateny mihitsy nareo. Dia izay indrindra no izan'Andriamanitra toetranao. Ampitengeniny biriky ianao dia miverina aloha izy. Ampanaoviny akanjo kely dia miverina aloha. Sandratany kely ianao dia mila miverina eny am-bavahady dia jeren'ny Tompo. Mila miverina eo am-bavahady ianao. Haingakaingana. Ho tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia. Josefa nandalo an'io. Niverina eo am-bavahady izy ka dia naidina any am-ponja indray. Baiboly dia milaza fa notahin'Andriamanitra daholo ny zavatra izay nataon'i Josefa raha tao an-tranon'i Potifara izy. Nisy fizahan-toetra tao. Ny vadin'ny tompony dia nitaona azy mba hanota. Fa jereo tsara, nijoro izy. Ny valin'ny fijoroany dia tokony fisandratana. Mihaino tsara ve tsika? Tokony fisandratana. Ianao niasa tsara, nijoro, tsy nangala-badin'olona, ny valiny anefa any am-ponja. Izany atao hoe miverina any am-bavahady indray. Andriamanitra dia namerina an'i Josefa any am-bavahady. Misy olona averin'ny Tompo any am-bavahady amin'iny herinandro ambony iny, asio amena mafy ve izany? Izany hoe pasitera ohatrany vereny any am-bavahady. Aleloia! Aleloia! Davida dia niverina teo am-bavahady indray, taorian'ny nandreseny an'i Goliata. Tsika raha vao misy fahagagana iray vao tonga dia mieritreritra tena avo ny lanitra ka tsy tratro. Zay vao tena. Hoy ity sera anankiray niditra sekoly ara-baiboly. Rehefa niditra sekoly ara-baiboly izy dia izao ny vavany. Veloma ry fitataovan-jezika, veloma ry ketsa. Ah leretsy. Dia mieritreritra an'izany koa ianao vao voataha kely ianao dia tena eh veloma faoril tsia tompoko. Indraindray ao aoriana ny fisandratana dia averiny eo am-bavahady ianao. Oko tahaka an'i Mordekay, tsy miandry baiko fa ianao mihitsy mahatsiaro tena tahaka an'ilay Samaritana hiverina eo am-bavahady indray aho Jesosy ô. Amin'ity hariva ity dia hivavaka isika ary hiteny eo anatrehan'ny Tompo, Dia Tompo ô, ilay notahianao, dia Tompo ô, ilay nampahiratinao, ilay jamba nahiratra, dia ilay boka an'io Tompo, hiverina eo am-bavahady, hiverina hisaotra Anao, hiverina hiankohoka Aminao. Taorian'ny namonoan'i Davida an'i Goliata, dia niverina eo am-bavahady izy, ka dia efa nanomboka nanenjika azy Saoly, ary nitady hamono azy mihitsy. Izay mahantra hatramin'ny farany no vonjena, hiditra ao an-dapa. Hahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao amin'ity herinandro ity. Ho ampitengenina ny boriky izay nitengenan'ny mpanjaka ianao amin'ity herinandro ity amin'ny anaran'i Jesosy. Mahita ao amin'ny tontolo ara-panahy fa misy rahalahy misy anabavy eto ampitafiana ny fitafiana izay efa notafian'ny mpanjaka. Asio amen mafy izany. Asio rakoraka izany. Asio tehaka ho an'i Jesosy izany. Tsy ho tafandry mandry ny lanitra. Tsy ho tafandry mandry ny lanitra. Tsy ho tafandry mandry ny lanitra. Haleloia! Hita Tompo ny fiaretanao, fitiavanao ny fahavalonao. Hitan'ny Tompo ianao tsy namaly ratsy ny ratsy io. Ho tairin'ny Tompo ny lehibe, ho tairin'ny Tompo ny mpanjaka, tairin'ny Tompo ny ray aman-dreninao, tairin'ny Tompo ny lanitra hamaly soa anao. Mino an'izany ve ianao? Amin'ity herinandro ity nanaovan'ny Tompo an'izany aminao. Fa ity ny fanontaniana tiako hovalianao, iza no hiverina eo am-bavahady ao aorianan'izany? Iza no hiverina hamonjy fivoriana andavanandro? Iza e? Iza e? Iza? Iza ny hanamasy-tena hatrany? Iza no mbola hitohy hanompo? Iza no hitohy hanetry tena? Iza no mbola hiverina ka dia hiankohoka amin'ny feo mafy mihitsy indray? Haleloia! Ao amin'ny fiverenanao am-bavahady no ahalalana ny tena fanetretenanao, ahalalana ny tena maha izy anao. Misy zavatra tsy azo porofoina alohan'ny asa. na eo am-panaovana ny asa, fa aoriana ny fahavitan'ny asa dia eo ny tena ahitana na ho olona ara-panahy ianao, eo ny tena ahitana ny tena fototrao, eo ny tena ahitana hoe ao amin'i Jesosy ve ny fonao, sao amin'ny fitahiana, sao amin'ny fahagagana, Kristianina materialista ve ianao sa tena kristianina manompo an'Andriamanitra amin'ny fanahy sy fahamarinana? Ireo izay miverina eo am-bavahady dia maneho anatrehan'ny Tompo fa tena manompo Azy amin'ny fanahy sy fahamarinana hatrany. Haleloia! Haleloia! Tsy nataon'i Mordekay nahataitra azy ny fisandratana vetivety fa nifidy izy Nitoetra eo am-bavahady satria teo no nametrahan'ny Tompo azy. Tsy ianao no hanova, tsy ianao ny hamindra ny toeranao, tsy ianao no hifidy fa Andriamanitra efa nanomana toerana ho anao, Andriamanitra efa manana planany amin'ny ho avinao. Haleloia! Verena eo am-bavahady. Tsangana itsika. Bolito hanompo anao na dia sarotra aza ny dia. Hihazona ny teniko aoka tsy hemotra zana. Misy afaka mba hihira mafimafy kokoa ve? Eto ve ilay olona anankiray miavaka? Verina nidera ny Tompo tamin'ny feo mahery. Andininy voalohany. Raha mijery. Samia mihira mafy, samia mihira mafy. Ndao hiokoka eo amin'ilay nanadio antsika tamin'ny fahabokana rehetra. Ndao hiokoka eo amin'ilay nampahiratra ny masom-panahintsika. Haleloia. Manambara fa tsy maintsy miady raha mbola eto an-tany. Zay velona eo am-bavahady miara-mihira mafy, mafimafy. Ataovy mafy mihitsy. Ataovy miavaka ny feonao satria nanao zavatra miavaka ho anao Jesosy. Sanatria Jesosy ô, tsy vitan'ny heloka anefa izany Faly ny aoka mila ny fanampianao hatrany. Ndao hiantso ny Fanahy Masina isika. Aiza ny feony ato amin'ny anabavy? Misy rahalahy ve eto? Arovy aho, ianao no faneva manodidina hazoako mandroso amim-pahatokiana. Betsaka fanahy ô! Aleloia, aleloia. Eto ny Tompo amin'ity hariva ity. Asandrato ny tananao rahalahy. Asandrato avy. Atao fonenao mbola nitady ny Tompo tamin'ny voalohany. Aza miova ry rahalahy sy anabavy notahina. Miantso anao ny Tompo miverena ao am-bavahady indray. Olito. Mitazona ny teniko aoka tsy hemotra Sanatria Jesosy ô Tsy vitan'ny heriko anefa izany Ato amin'ny rahalahy rehetra ato amin'ny rahalahy rehetra ato Mbola hitohy Aiza le Samaritana? Aiza le Samaritana? Aiza le Samaritana? Ato amin'ny anabavy ato. Misy Samaritana, misy vehivavy ato Samaritana. Hiverina! Hiverina amin'ny feo mafy. Verena amin'ny feo mafy. Asandrato ny hiranao. Lazao. Alaina nadio anao tamin'ny habokana ara-panahy. Ilay nampahiratra ny masonao. Tsika rehetra. Sarotra zany ity. Tsy hemotra sanatria. Kanefa izany fa malemy aho ka mila ny fanampianao hatrany. Eny kely. Ah, tsy fantatra hoe tena azonareo ve le hoe miverina eo am-bavahady. Fony teo am-bavahady ianao nangataka, fony teo am-bavahady ianao mbola boka, mbola jamba, nitady an'Andriamanitra. Tadidinao ve ny fiainanao, ny fanoloran-tenanao, ny vavakao, ny eo am-bavahady toeran'ny fangatahana? Misy fanoharana ny amin'ilay lehilahy nitaraina nandondona nangataka zavatra tamin'ny sakaizany. Jesosy io sakaiza io. Verina eo am-bavahady indray tsika na dia efa voataza. Fohazo indray ny fiainam-bavaka tompoko. Iza ny hanandratra vavaka mafimafy kokoa amin'ity hariva ity? Tena malahelo ny fanahin'ny Tompo a. Very eto anivon'ny fiangonana ny tena fiainam-bavaka. Nandeha tany Ambatondrazaka tamin'iny herinandro iny aho. Namonjy fotoana maraina izay aho dia nisy rahalahy nampihaon'ny Tompo amiko tao am-piangonana nitondra ireo ankizy zanany vitsivitsy izy. Fivoriana maraina io, nanomboka nivavaka izy ireo. Tena nangoraka tena ontsa vavaka izany miaraka amin'ny ankizy kely, le ankizy kely, tsy le karazam-bavaka, eta io aho Tompo, hoy le ankizy mivavaka, Jesosy ô, Ameo fo hendry aho Jesosy ô. Jesosy ô. Ovay ny foko Jesosy ô. Oh za tena ahoana re iza nampianatra sekoly ladin reto mahatonga an'ireto ankizy ireto matakatra izany karazam-bavaka tena mandona ny fon'Andriamanitra izany. Amin'ity hariva ity dia handona anao aho. Tsy mbola mivavaka mihitsy ianao io. Tsy ilay vavaka tadiavin'ny Tompo. Tsy tena eo am-bavahady ianao. Fantaro fa eo am-bavahady ianao. Dondomy dia hovohaina ianao. Mbola fotoana izao. Ety an-tany isika. Mivavaha amin'ny fivavahana rehetra. Oka ny fangatahana. Oka ny fitarainana sy ny fifonana no entinareo maneho ny fangatahanareo amin'Andriamanitra. Iza ny hivavaka? Vonona hivavaka ve ianao? Iza ny hivavaka e? Mafimafy ny aleloia izay tena vonona hivavaka. Andehandeha eny anivinivonareo eny indrindra ato aminareo ato aoriana ato. Frera, ity a toerana ity a dia efa nahazoana autorisation, nahazoana inona hoe? Tsisy afaka hitory antsika. Amen, mafy be zany. Ataovy mafimafy, ataovy lava lela be mihitsy le amen isa roa telo. Ohatran'izay zao ny vavaka tokony ataonao zay. Alléluia. Mba mitaraina aminy frère. Hainao rehefa mivavaka aza manao croiser les bras io. Mila mihetsika mihitsy ianao. Henoy kely mba jereo aty. Rehefa mivavaka ianao dia mila mihetsika mihitsy ianao. Efa nahita olona ny téléphone aho. Mahita ve nareo any aoriana any? Eo nahita olona ny téléphone nandray téléphone izy. Ozy izy ny téléphone. Dia kely kely ny caméra ma jereo aty. Tsisy mahita le fihetsika io a! Fa le za taneny dia asio fihetsika. Fa tena tafavoaka mihitsy amin'ny fo. Tsy mivavaka amin'ny fo ianao. Teneno akaiky ny tsy mivavaka amin'ny fo. Rehefa manomboka, eh mihaino ve ianareo? Rehefa manomboka mivavaka amin'ny fo a! Aleo hitsangana kely eto. Ah, mahita daholo tsika rehetra. Tadidio tsara, rehefa manomboka mivavaka amin'ny fo ianao, dia tsy manao an'izao ianao. Mahita olona mivavaka amin'ny fo ve ianao? Mangataka. Jereo ireny olona mangataka ireny, mangataka. Nahita mpangataka ve ianao? Mangataka tompoko, mangataka tompoko, mangataka tompoko. Mangataka tompoko. Misy anankiray izay ao Isotry ao. Mangataka tompoko, mangataka tompoko, mangataka tompoko. Miteny mban'ilay tanana. Io maso mipitrapitra zao, miteny mban'ny maso. Misy hirantsika hoe miteny eo ranomaso. Tena milaza aminareo aho a. Mitsidika fiangonana vitsivitsy aho a. Fa tena ampanetretena ary miteny aminareo aho, tsy mbola mivavaka tsika e. Izany mahatonga ny fiangonantsika tahaka izao. Izany mahatonga ny fiangonantsika resy. Zavatra tsisy antony tsy resintsika. Fitiavan-dera, laza, voninahitra, tsy mahay mamely, tsisy, tsy ampy hery satria tsy ampy vavaka. Raha te hahery ianao, vava mba hahery anareo. Ny ankizy mila mivavaka. Alléluia. Ampianaro mivavaka ireo mpampianatra siokilady. Ampianaro mivavaka mafy. Eritrereto lasa miverina abidia indray izany tsika dia ampianarina mivavaka mafy. Za tsy ampianarina izany aho. Teneno eo akaikinao za tsy ampianarina mivavaka izany hoe. Hivavaka haiko ny ataoko hoe. Vonona hivavaka ve ianao? Iza vonona hivavaka? Misy rehefa hivavaka dia dia ampatsiarovy ny devoly dia mihaino ny fibitsiky ny devoly eo. Marary nify ianao. Nihinana hena tamin'ny atoandro tsy mahalala marary nify ko hivavaka eto dia marary nify aho marary nify. Ianao anie décalcifier-nao e. Mihetsika eo io kohaka io. Vavaka masitrana, vavaka manala kohaka, vavaka manova zavatra. Vonona ary ve ianao? Tena vonona ve ianao? Misy dikany ao amin'ny Baiboly hoe aminao ny anandratako ny tanako, manaty tanana aminao aho. Atao an'izao ny tananao. Tsy izao a. Tsy olona nanao kung fu ireny ianao ka. Ah, dia inona ny dikan'io raha tsy hanin-kazoko? Teny daholo, hoe mangata. Rehefa mangata, an-tanan-droa. Fa rehefa amin'i Jesosy atao tanana tokana. Tanan-droa! Tanan-droa! Alléluia! Aminao ny ananatako ny tanako. Eo an-tratsinany, olona may. Fonaraka, fonaraka, tsy hainao tsy. Fa rehefa eo amin'i Jesosy, asandrato mihitsy ny tananao. Ambony asandrato ny tananareo. Misy sera be zesta koa eto. Inona kosa ny dikan'io iny? Raha tsy glace izy ity ka. Asandrato avo. Haleloia. Dia manaraka an'iny koa. Mba fantatrao moa ilay manaraka an'iny. Hey, dikan'iny, sokatra aminao ny foko. Dia ohatran'iny koa ny fisokafan'ny varavarambe lanitra. Haleloia! Sahala amin'ireny lantonoara ireny, tonga dia midina ao daholo ny fitahian'Andriamanitra. Tsisy very, tsisy very. Tsisy very. Haleloia! Vonona hivavaka ary ve ianao? Antsoy Izy. Izay miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Jesosy ô, mba avereno kely hoe izay. Tsisy mafimafy an'izany ve? Tsy tokony ho renao mihitsy ilay vavaky ny eo akaikinao. Tena mihemotra ny fiangonana. Mandeha ny fiangonana Jesosy mamonjy izany ianao eto Antananarivo a. Fa efa tonga ao am-piangonana ianao. Henonao ohatran'izao ny vavaky ny olona, zay vao mahare ianao raha re a. Raha re a. Zao ndre ianao. Sahala amin'ireny ampli tsy ampy courant ireny. Fa raha mandeha any ambanivohitra nareo an, any amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy any ambany ravinkazo an, ahitanao izany olona manandra-tanana, tsy menatra izany. Ndao hiverina eo am-bavahady isika amin'ity hariva ity. Hiverina eo am-bavahady isika, vonona ho amin'izany ve ianao? Asandrato ary ny tananao ndao hanomboka hivavaka isika. Atombohy amin'ny alalan'ny fisaorana ny Tompo. Samia mivavaka. Sandrato, aza mijery na iza na iza. Akipio kely ny masonao azafady. Dia mivavaha. Tonony, Jesosy ô. Manomboha midera Azy. Tsisy tahaka Anao. Teneno hoe, Ianao nanadio ny fahabokako, diovinao ny trosako rehetra, nampahiratinao ny masom-panahiko, novonjenao ny ankohonako. Mahita lala-tsara aho, mahatsapa aho manana Anao aho Tompo ô, manan-karena aho manana Anao, tsy very aho manana Anao, Ianao no masoandroko, Ianao, Ianao no fiainan'ny fiainako Jesosy ô. Asandrato, asandrato, samia manomboka midera ny Tompo. Aza misy mivoavoaka. Vavaha ny fonao reto. Vavaha ny fonao reto. Mamindra fo sy miantra izy. Mari-po be famindram-po. Mbola tia anao izy. Tsy mahafaly anao ve izany? Tsy mamelombelona anao ve izany? Sandrato izy. Samia mivavaka, samia mivavaka. Vavaha ny fonao reto. Vavaha ny fonao reto. He he he! Vava! Aza misy manome fitoerana ho an'ny devoly! Aza misy manome fitoerana ho an'ny devoly! Vava ianao! Ianao sahirana io! Ianao mijaly io! Ianao mpanota io! Ianao mila ny fanampiana io! Mivavaha ianao! Sandrato ny feonao! Sambatra ianao! Afaka miresaka amin'Andriamanitra. Mitadiava an'i Jehovah dia ny mbola hita izy. Miantsoa azy dia ny mbola akaiky. Ndeha hitady azy fa vavy fonao reto. Oh! Antsoy! Samia mivavaka! Aza misy manome fitoerana ho an'ny devoly. Raiso ny anjaranao! Na dia ho aza reto olona telo marina reto, tsisy havoavonjy ny zanany. Minoa an'i Jesosy! Minoa an'i Jesosy! Kary ny vavakao! Ye mbola mahita olona jerijery fotsiny aho. Sokafo ny vavanao, atanatanao ny vavanao, ho lazain'ny Baiboly fa fenoko zava-tsoa. Tsy mimonomonona. Tsy fimonomononana. Tsy vitsivitsika ny vavaka. Firesahana amin'ny mpanjaka ny mpanjaka. Vavaka mandavo tsy varotan'ny fahavalo. He vavaka fanovozan-kery. Tsy ho menatra, tsy ho menatra izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo. Vavaka tsy ho an'ny olona saro-kenatra. Vavaka tsy ho an'olona saro-kenatra. Izay mivadika no menatra, ny mpanota no menatra, mpiatsara velatsihy no menatra, fa izao sy anao tsy menatra. Ndao hivavaka. Sandrato ny vavaka, sandrato ny vavaka, sandrato ny vavaka. Meo hery! Jesosy ô! Jesosy ô! Antsoy! Hey! Haleloia Jesosy ô! Meo hery aho! Samia miantso azy, samia miantso azy. Meo hery aho Jesosy ô! Ampandreseo aho Jesosy ô! Tahio aho Jesosy ô! Arovy amin'ny fakam-panahy Jesosy ô! Rakofy amin'ny ranao aho Jesosy ô! Jesosy ô! Ianao homba! Ianao homba! Ianao homba! Ianao no sakaizako! Ianao ilay namako! Ianao ilay raiko! Ianao Tompo ilay afaka mandray ahy! Ny fitiavanao fitiavana mandrakizay! Ny famindram-ponao no mampaharitra toy izao! Jesosy ô! Enao anie hamangy Vangio aho Jesosy ô Tahio aho Jesosy ô Nga nivavaka aho nga nivavaka aho nga nivavaka aho Ey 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 Ino ity mora reraka ity Ino ity mora reraka ity Nga nivavaka aho Nga nivavaka aho Mbola mahita olona tsy mivavaka aho Mahita olona manoa tanana fotsiny aho Vavaha ianao Ndao hiverina itsika, hiverina eo am-bavahady, ary eto ny vavaka. Atsangano ilay alitara mivavaka. Atsangano! Efa ela ianao izay tsy nivavaka tena. Androany, atombohy androany izany. Mbola tia anao Jesosy. Eo an-tanan-kavanan'Andriamanitra Izy. Mbola tsy mahafoy anao Izy. Tsy lalitalovana ny sofiny fa mare. Eny, tsy ny tanany mahavonjy. Hamonjy anao anie Izy androany. Haleloia, haleloia. Ndao hisaotra Azy isika. Samia misaotra Azy. Samia misaotra Azy. Asandrato, asandrato hatrany. Tsisy tahaka Anao Tompo. Ianao ilay Andriamanitra mahery. Ianao ilay Jehovah Rapha. Ianao ilay Jehovah Jireh. Mandamina ny fiainako. Ianao ilay mpiady mahery. Ianao Andriamanitra ilay Imanoela. Ianao ilay Fiandohana sy fiafarana. Ianao no lohalalako, Ianao no vodilalako. Ianao ilay maniraka ny anjelinao hiaro ahy. Ianao ilay maty teo amin'ny hazijaliana handatsaka ny ranao. Rakofana amin'izany aho. Izaho Tompo ô, ilay ondrinao. Izaho ilay sakaizanao, ilay, eny, rahalahinao. Dia Tompo ô manolotra ny fiainako, atolotra Anao ny fiainako rehetra, atokako Anao ny fiainako rehetra, Anao aho, Anao aho Tompo ô, manomboka izao indray, Tompo ô, havaoziko ny fanoloran-tenako, raiso Tompo ô ny momba ny tenako rehetra, Midira ao anatiko Ianao, raiso an-tanana eny ny masoko, raiso an-tanana ny vavako, atolotro Anao, raiso an-tanana ny foko, ny taovako rehetra ao, Ianao anie hiasa ao, hanaisotra ny aretina rehetra, hatrany amin'ny lalan-drà madinika, ny rànao hikoriana, hatrany amin'ny taovako rehetra, miala ny otrikaretina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Raisiko ny fahasalamana ho an'ity herinandro ity. Tahiana anie ny tsirairay avy, tahiana anie ny tsirairay avy. Samia mivavaka. Atolory an'i Jesosy ny momba anao rehetra, ny tenanao, momba ny taovanao rehetra. Ho salama ianao, ho salama ianao. Raiso ny fahavelomana, raiso ny fahasalamana tanteraka. Misaotra anao aho Jesosy ô. Misaotra anao aho Tompo. Lehibe ny fiantranao. Haleloia, haleloia, haleloia. Haleloia, haleloia. Tsy mantra Andriamanitra hany atao zalazainy tsy mantra Andriamanitra Mihaino ny vavakao Izy. Tsy mandra. Aleloia. Zany ilay Jesosy. Zany ilay Jesosy tsika izany. Zany ilay Jesosy tsika izany. Zany mihitsy izy e. Tsy mandra. Andriamanitra Mihaino ny vavakao Izy. Miangavy anao mba azo toerana ary a dia hanatitra ny fanatitra sy hampahafolon'ny fitahiana avy hatrany isika. Dia ataontsika ilay hira hoe asehoy amiko ny voninahitrao. Hivavaka ary isika mba hitahian'ny Tompo antsika. Misaotra anao izay Tompo raha mbola tonga eo fotoana izay ahafahanay Tompo mitondra fanatitra sy ny ampahafolon'ny fitahiana. Matoky aho Tompo fa hanao zava-dehibe eo amin'ny fiainanay Ianao ary hanome anay fitahiana mahatretrika. Tena mino izany aho. Koa dia Ianao tanteraka an'izany, raiso Tompo avy aminay izay natolotray ary ho hanitra ankasitrahana eo anatrehanao anie izany. Amin'ny anarana anaovako izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Ataontsika fitiavan-tanana izany. Kambabo ny hafa hanompo anao raha mahita ny hatsaranao. Ndao hidera isika, ndao hidera isika. Fomba ny tanana ka ho tahina izay rehetra ataoko. Asehoy Tompo voninahitra eo imason'ny izay manenjika, namelarana latabatra. Samy mitia-tanana. Eo voninahitra ny teninao. Izay nampanantena sy nilaza fa ho afahanao ny manompo. Mampinina, mampinina, hotahina ny mpaniratsy sy ny maditra dia etika ho menatra fa ny hetry sy ny mpankatò hisandratra hahita soa hasehoy Tompo ô fomba ny tanana ka ho tahina izay rehetra ataoko hasehoy amiko ny voninahitra eny masony izay manenjika Famelaranao latabatra Asehoy Tompo ô Ho tahina izay rehetra ataoko Asehoy amiko Aleloia Eny masony izay manenjika Famelaranao latabatra Miangavy antsika rehetra hitsangana. Asehoy Tompo ô fa homba ny tananao ka ho tahina izay rehetra ataoko. Asehoy amiko ny voninahitra eo imasony izay manenjika. Tsy mba tianao ve izany e? Tianao sa tsy tianao? Asehoy Tompo ô, fa ombay ny tananao ka ho tahina izay rehetra ataoko. Asehoy amiko ny voninahitrao eo imason'ny izay manenjika namelaranao latabatra. Woo! Haleloia! Haleloia! Omena anie ny mason'ireo manenjika anao ireo, amena sa tsy amena? Haleloia! Dia tena ho ataon'ny Tompo fijoroana vavolombelona mihitsy anie ny fiainako sy ny fiainanao. E ohatran'izany ny olona manompo ny Tompo. Ohatran'izany ny olona tia ny mpanjaka omem-boninahitra. Haleloia! Miomàna hitaingina ny soavalin'ny mpanjaka amin'ny herinandro ambony. Misy sasany mbola tsy taitra foana. Miomàna hanao ny fitafian'ny mpanjaka ianao amin'ny herinandro ambony. Mino an'izany ve ianao? Mino an'izany ve ianao? Tena ho ataon'ny Tompo mihitsy anie izany aminao, ao an-tokantranonao. Aleloia! Eo amin'ny fiainam-panahinao. Filazana mahakasika ny mariazy dia 200 antsika izay nahazo fanasana izany. 2002 ariary mandroso sy miverina manoratra anarana izay handeha amin'ny valo ora ny fotoana eto am-piangonana Jesosy Mamonjy Amborompotsy. Misoratra anarana iza le isoratana anarana azafady? Aiza ny misoratra anarana? Amin'ny pasitera ve sa amin'ny rahalahy Naina sa amin'ny rahalahy Richard? Aiza le misoratra anarana? Iza le Ezekiela. Ao amin'ny rahalahy Ezekiela, rahalahy Ezekiela, rahalahy botabota, matavitavy zay izy a. Mahafinaritra izy a. Rahalahy Ezekiela no misoratra anarana eo aoriana ao a. Zay rehetra nahazo fanasana zany a. Tsy vitanao dia tongotra io a. 2002 ariary monja mandroso a. ary miverina manoratra anarana eto am-piangonana amin'ny fotoana amin'ny valo ora. Miangavy antsika rehetra satria mbola lavitra ny lalana aleha, mbola azo an'iny lalana lalana migodana iny tsika tsy hoe migodana mankaiza akory hoe malalaka ny lalana fa ary Ambatombomanga Rova moa ny ny toerana anaovana ny lanonana koa dia aza adino izany izay. Misaotra mialoha ho antsika rehetra. Mirary herinandro mahafinaritra aloha izahay ho anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen zao no tokony mety amin'izany. Nareo ohatran'ny lasam-borona zany e. Ao tsara daholo hoe tsika rehetra e. Ah, hisy herinandro miavaka mihitsy ho ataon'ny Tompo aminareo tsirairay avy. Ka dia ah, Samia mahery a, mazotoa mamonjy fivoriana andavanandro a, samia mitahiry ny fanoloran-tena, ny fahatsoran'ny fo a, ny fanetren-tena. Faranantsika ny fotoana, mijanona kely any isika rehetra rehefa avy eo. Hivavaka antsika marina fotoana, misaotra anao izay Tompo ô, afaka nanompo anao a tamin'ity anio ity a. Faly ny fonay ravoravo izahay. Noho ny teninao, noho ny fanomezana, noho ny fanohanana, noho ny herim-panahy, noho ny hosotra avy amin'ny Fananao Masina. Tompo ô, raisinay ny fitahiana rehetra izay notononinao teto, ary matoky aho fa hanao zava-dehibe Ianao. Nasaraka eto eto an-tany sy omby ny tody any amin'ny toerana misy anay avy, ary apetrako eo anatrehanao ny herinandro ny rahalahy sy anabavy rehetra, herinandro miavaka. Herinandro eny Tompo ô, anomezanao voninahitra ho an'izay tianao omem-boninahitra. Eny ampitaingeninao ny soavaly, eny ampiakanjonao ary ampitafianao ny fitafiam-piandrianana sahady, ary mbola hiverina ho eo am-bavahady hatrany izahay ka hanome voninahitra Anao. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy ny ranao handrakotra ny tsirairay avy ho tody soamantsara any an-tokantranon'ny tsirairay avy amin'ny anaranao fa na izany vavaka izany misaotra Tompo isika rehetra hanao hoe Amen mipetraka vetivety isika hanatanteraka ny famangiana miangavy ireo tompon'andraikitra amin'izany mba handroso.